Asabotsy faha 20 ny volana mey taona 2017, andro fahatelon'ny Foire Internationale de Madagascar ny andro anio. Ary hiresaka indrindra isika mikasika an'izay Foire Internationale de Madagascar izay, izay foire nanomboka tamin'ny alakamisy ary betsaka tokoa ireo mpandraharaha no miaraka mivondrona ao anatin'ny Foire Internationale de Madagascar io izay mbola anasanay anao, anentananay anao mba tonga hitsidika satria rahampitso no manakatona ny varavarana tanteraka ny foire andiany ity andiany ity. Izay indrindra arany dia manasa antsika aloha, alohan'ny handraisana ny vahiny mba hijery kely izany hoe ohatrohatry ny ahoana ny ambiance any amin'ny FIM any amin'ny zone Forello Tanjombato izany. Fa mbola premier jour aloha zao tsy dia mbola eny e, be olona ihany. Film inona ohatrohatra? Tsy dia haiko loatra. Ah tsy dia haiko fa vao sambany aho androany mba niditra tato ka. Ah vao zao angambany aho no tamin'ny film. Sambany, sambany aho vao taty. Ah ohatry ny tsy tiako loatra ny tsaratsara ihany e, tsara ihany. Mahafinaritra ahitana zavatra be dia be ilay izy. Eny e, mba ahazoana hevitra aloha e, mba ahazoana hevitra hoe inona ny atao. Sendra mba niaraka tamin'ny ankizy dia mba ao amin'ny film sendra tady hividy ilay telephone amin'ny tanana dia mba naka anankitelo. Ah, ahitana karazana karazana zavatra maro, resaka fanamboarana trano, resaka fanaovana bricolage, ohatrohatran'izay. Film inona ilay izy e? Film western a? Sady lazainy fa ohatran'ny tsaratsara ihany hono ilay izy. Tsaratsara ihany ilay film. Tena tsara ilay izy. Alao anontaniana izy mirahalahy ireto e. Hono hoa Jimmy, nanao ahoana ny any amin'ny film any izany izao amin'izao? Tena be olona, izay aloha ny azo lazaina ary be zavatra be dia be ao satria varié tsara ilay izy. Na, ya. Jimmy Rakotoarivelo dia tompon'andraikitra ao amin'ny orinasa Spider. Orinasa Spider izay mivarotra karazana kojakoja marika ambony. Afaka mba resahanao aminay ve hoe amin'ny mpijery ve hoe inona tsara ny ataon'ilay Spider? Ya, Spider moa izany dia représentant ny marque Legrand eto Madagascar. Legrand? Legrand izay spécialiste mondial io an. efa fata-daza maneran-tany mikasika ny resaka appareillage électrique. Raha mamela ahy ianao hanazava kely fohy fotsiny hoe le grand ny fahafantaran'olona azy dia hoe lafo taloha ny produit le grand zany. Ohatran'ny hoe le cher zany fa tsy le grand. Somary nanana an'izay réputation kely izay izy fa izay mihitsy no antony andraisanay anjara amin'ny film zany mba hampahafantatra ny olona hoe accessible ho an'ny rehetrarehetra ny produit le grand fa tsy voatery hoe araka le fijery taloha foana sy le hoe lafo zany ka le politika hitondrana azy amin'izao zany raha tsotsorina de hoe sady manome qualité zay manome prix mahafapo an'ny rehetrarehetra. Inona avy moa zany le kojakoja appareillage afaka mba manome manome inona izy teo santionany ve ianao ohatrany hoe tsy haiko disjoncteur ve tsy haiko. Raha hazavaiko tsotsotra le izy zany de afaka mi-intervenir le grand amina secteur industriel na résidentiel na tertiaire fa eo zany no isintomako ny antsika mpijery sy mpitsidika rehetrarehetra hoe misy tena azo ampiasaina amin'ny tokantrano ao. Raha Tsy voatery industriel zany. Tsy voatery ho an'ny professionnel ihany fa na olon-tsotra ary dia afaka manjifa ao aminay satria misy disjoncteur ao, misy interrupteur ao, misy prise ao, tena hoe afaka ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro zany. Nefa araka ilay noteneniko teo am-boalohany teo hoe sady tsara ilay izy no mora. Tena azo vidiana tsara mora mihitsy. Zay taloha nitenena taminay raha vao mividy le grand dia mihodina be ny compteur mandany jiro be. Mety tsy dia mitombina aloha izay an, satria ao aminay koa moa izany misy ny onduleur, misy ny onduleur moa izany sy ny hoe AVR. Ny qualité an'le produit izay amidy an, efa manaraka ny fivoaran'ny teknolojia amin'izao tsika miteny izao. I Ramalala, ny olana resaka consommation électrique misy eto amintsika sy ny hoe olan'ny fiakarana na fidinan'ny herinaratra, tension zany, dia manana appareil zay natao hisorohana ny fahasimban'ny appareil-n'ny olona vokatr'ireny zavatra ireny. Ona fanontaniana kely, le spider ve tsisy idiran'le hoe spider man? Tena tsisy idirany kosa aloha. Eny tompoko. Hoe mandritra ny foire ny film ve misy promotion manokana ataonareo ho an'izay olona tonga mitsidika any hoe hoe mandritra ny film fotsiny? Misy, misy satria manao fihenam-bidy zay, mandeha hatrany amin'ny 50%. Dia manasa ny rehetra rehetra manasa ny rehetra rehetra hitsidika ny stand misy anay ao amin'ny fim satria aleo mihitsy mijery. Ao zany ny ahitana tsara hoe hay ve ohatr'izao le zavatra. Ny ny vokatra ny kojakoja izay amidin'ny Spider ve ankoatra ny any amin'ny sim any amin'ny fim azafady dia aiza moa izany efa eraky ny fivarotana quincaillerie misy ve sa Ia. Zay aloha zany manana showroom eo Ankorondrano. Ankoatra anay an, de manana ihany koa zay an distributeur moa filaza azy na revendeur zany. Efa maromaro izy eto Antananarivo an, misy ihany koa any amin'ny province. Ny tena tanjona ao anatin'ilay izy tsy afenina izany, misy ny produit de contrefaçon, façon azafady. Zany hoe ireo le marque hitanao zao hoe Legrand fa tsy vokarin'i Le Grand le tena izy fa apetaka fotsiny. Zay no mahatonga anay mampirisika an'le mpanjifa tena hoe hijery tsara, hanantona ao anatin'io film io, hazavainay zany ao hoe ohatr'izao tena hoe qualité an'izany hoe produit Le Grand zany. Misy ahafantarana anazy ve raha jerena ohatr'izao dia fantatra hoe ity hosoka, ity tena izy? Raha tena hoe jerena ohatr'izao aloha izy tsy dia misy ahafantarana azy fa rehefa tena hazavaina amin'ny antsipiriany eo amin'le finition sy ny hoe efficacité an'le produit en question zany an, eo no ahitana an'le maha samy hafa azy amin'izay. Hitodika kely tsika ato amin'ny Ecoplast indray satria mbola anisan'ny mpandray anjara ao amin'ny fim ihany koa ny Ecoplast izay soloin'ny Andrianjanahary Franck tena amin'ity atoandron'ny asabotsy ity. Inona indray ny vaovao ho vokarina ho entin'ny Ecoplast ho an'ny mpanjifa any amin'ny fim amin'ity andiany anankiray ity? Ny Ecoplast na Eco Malagasy Plast moa izany dia mamadika ny fako plastika ho pavé autobloquant. Izay ny vokatra Fako plastika? Fako plastika rehetra. Ohatra hoe inona moa izany ohatra ny hoe fako plastika? Ilay fako plastika rehetra mety daholo, sachet na tavoahangy plastika na boite-na yaourt na rehefa atao hoe matière plastique rehetra rehetra izany dia iny no avadikay ho pavé. Dia mahazaka tomobile ve? Mahazaka tomobile, mahazaka eo amin'ny trois tonnes eo ny na hatramin'ny cinq tonnes ny pavé izay ataonay. Lasa aloha tsika hanaraka kely an'io e. Ny filazantsika any an-tokantrano any fa misy ny karazana karazana inona izy teo karazana vokatra kojakoja ny any amin'ny foire. Tsy voatery hoe zavatra indostrialy ihany fa misy ihany koa zavatra iainana andavanandro. Raha miresaka amin'izany autobloquant izany izao an, zavatra manome endrika ny tokotany ihany koa izany raha tsy diso aho. Misy karazany roa ny zavatra atao amin'ny autobloquant, izany hoe misy ny anankiray izany hoe natao an-tokotany, dia misy ny natokana mihitsy ho anà arabe. Izay moa ny vinanay hoe hanao lalana mihitsy à partir an'le pavé izany. Dia izay ilay noteneniko teo hoe misy mazaka eo amin'ny trois tonnes dia misy mazaka any amin'ny quatre tonnes, cinq tonnes any. Ilay eo an-tokotany eo amin'ny trois tonnes eo ny zakany izany. Fa ny le hoe anaovana arabe izany mazaka eo amin'ny plus de cinq tonnes no no zakan'le le izy. Dia ohatry ny ahoana kay ny fomba hanangonanareo? Nareo zany mandeha mitsindrona mitsindroka fako e? Sa hoe ahoana ny. Ie, misy aloha zany ny hoe mits- ekipa zany ny tena mitsimpona mihitsy ny fako rehetra rehetra amin'ny eraky ny tanàna zany. Eo Ary ihany. mpiasa ao aminareo zany ireny le etsy amin'ny anona iretsy e? Sa. Dia misy ihany koa zany an fiaraha-miasa amin'ny rehetra, ny olona manodidina, ny mpiray vodirindrina, Ireo épicerie sy sy ny manodidina mihitsy izany entaninay hoe ny fako plastique anareo aza ariana fa atero aty aminay. Aiza le hoe any aminay? Eny Soanierana no no misy anay. Eny zany aloha ny bureau anay de any Alasora kosa ny usine nanaovanay ny fanodinana. Misy tonga ao an-trano ao Soanierana de misy manatitra any Alasora. Io ve zany mahazo vola zay manatitra? Misy misy karazany le izy. Misy ny olona aloha vao hoe tratra ary hoe fitadiavana angambany de vao miteny hoe mila plastique zay anaovanay an'ity de ohatry ny hoe nangalanareo an'le le fako. Amin'ny lafiny iray tsy mampaninona satria ilaina ny fifanampiana anatin'ny zavatra rehetrarehetra. Amin'ny lafiny iray koa nefa indraindray hoe matoa hitondra fampandrosoana le zavatra ho atao. Izay ny tanjona hoe hitondra fampandrosoana, fanadiovana ny tanàna. Raha ohatra ka, omeko entre guillemets zany hoe tsy manana possibilité hoe ohatra ny orinasa na tsy fantatro ohatr'izany, de ho atao aiza zany le plastique any ao an-trano, hiangona ao an-trano sa hoe hanatsetsana ny dalle indray? Fa eo koa le teneniko hoe ny olona mila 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 zavatra koa indraindray de misy mividy le izy hoe ohatrinona ny hamarotany, ohatrinona ny angalanareo ny plastique, de de misy vidiny zany le izy amin'izay fotoana izay. Fanontaniana kely hoe essence eo amin'ny firy eo no mahavita auto bloquant anankiray? Ny auto bloquant anankiray zao, ny rarahana pièce anankiray zao no resahantsika zany an, eo amin'ny dix kilos. Ngeza be mihitsy zany le ao Soanierana ao andraisana an'izany rehetra rehetra zany. Vao tonga ao Soanierana izy dia efa miakatra mankany Alasora. Efa misy mpitatitra mihitsy izany mankany. Isaorana nareo mirahalahy raha misy hafatra apetrakareo mirahalahy ho an'ny mpanjifa na mpanjifa le grand na mpanjifa le petit ah tsy le petit fa Aquaplast. Ya, manentana ny mpanaraka ny fandaharana rehetra zay mba ho tsy ho avy any amin'ny fim efa mamarana moa zany tsika. Tsy ho avy? Mba ho avy ho any amin'ny fim satria efa mamarana tsika ary amin'ny ao anatin'ny famaranana mihitsiny no matetika misy surprise. Zay aloha Tsy afaka ny hiteny zay eto hoe inona le surprise an, fa zay le hoe tongava de any tsika mahita izy. Ho anahako indray dia manentana ihany koa ny olona ho avy any amin'ny fim zany mba hahita an'le le produit fa tsy satria mandeha ihany ny resaka indraindray maheno hoe misy pavé vita amin'ny plastique dia tsaratsara kokoa manentana ny rehetra ho tonga any amin'ny fim hijery an'ilay izy hoe ohatran'ny ahoana marina ilay izy satria ho hita eo hoe mafy ilay izy ve matanty ilay izy a satria zay dia manasa ny rehetrarehetra ho tonga mihitsy dia Za aloha mieritreritra hoe zany voatoraka amin'ny pavé plastique zany mety tsy harary a! Ah, mafy noho ny béton ary izy. Zany e? Tena mafy noho ny béton izy. Kay! Ary izy ve tsy tsy mitsonika raha ohatra hoe mafana be ny andro? Tsy mitsonika tsy tsy atahorana. Mahazaka zany hoe eo amin'ny deux kilos et demi à trois kilos et demi ny pavé anankiray.